Nasipana vozana ni karne pukutani eto antanana rivreni vuit andruanu natumka tamni fumba ofisial ni fizarana izanji isato kachanu vula ravoav si tira kutuarso. Manaraka ny fivoaran'ny teknolojia ary tsazonovana osoka ny karne pokotany vaovao raha ny fanamariana no etsy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina Androany sy nandritry ny fanomboana ny fizarana karne pokotany teto Antananarivo renivohitra. Ireo fokotany dia nomena solosaina ahafana manao ny taratasim-panjakana voarakitra anaty solosaina ny hita ao anatiny ny karne pokotany rehetra. Io a tsy afaka mihitsy io hoe anaovana osoka fa tsy maintsy misy an'io zany vao karne pokotany a manana ny hoe tena original. Dia eto ambany eto indray a misy ny QR code. Dia io QR code io zany samy manana ny azy ny tokantrano rehetrarehetra, samy manana ny azy. Fa voasikanenao io QR code io dia fantatra hoe iza ny loham-pianakaviana, iza ny tompon'ity karne pokotany ity. Ary raha misy ny fifindramonina dia tonga dia hita ao anatin'ity, zany hoe ny olona rehetrarehetra zany dia hita ao anatin'ity a, iza ny fianakaviana, iza ny maty, iza no tsy ao amin'ny fianakaviana intsony, iza ny olona vaovao ny hita ao amin'ny fianakaviana, iza ny olona teraka vaovao a, zany zavatra rehetrarehetra zany. Zao ny teneniko anareo, zao ny zavatra ho ataontsika, zavatra manara-penitra ary zavatra manaraka ny modernisation. Ka dia atolotro anao ty a, izy moa ny anaranao raha zafy mahefa Julien, raha zana mahefa Julien miko anao zany ty karne pokotany ty aloha. Tombony ho an'ny vahoaka Antananarivo renivohitra ny fisian'ny karne pokotany vaovao hoy ny ben'ny tanàna Nay Nandriatsitohaina. Ny fanarana ny karne pokotany a dia lalana iray amora ny asan'ny fitondram-panjakana ka ko mikendry olom-pirenena vonona sy vanina, olom-pirenena mananjoa sy adidy isika rehetra amin'izao tetikasa izao. Mila mifampitsinjo isika malagasy rehetra ary mijery lavitra. Ko ny tetikasa ny karne pokotany izay apetraky ny prezidant dia hitsijovana ny taranaka aoriana, amora ny fifamezivezena sy ny fandrindrana ny fiarahamonina ary atsotra kokoa ny fifandraisana sy ny fifanakalozana. Nisantatra ny fahazahoana ny karne pokotany vaovao niponina teny amin'ny fokotany ampifoloha ambodirano ankorondrano andrefana ary ambatobe.